atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Fandrika tsara lamina, tantara nosoratany Ravalson Christian na Kalombo. Mpilalao ny tantara Sinez, Faly, Fetrobel. Niaraka tamin'ny Niravo sy Mia. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Bak Sarano Arvondy. Nana Totosa maningotra. Fandrika tsara lamina, tsara lamina, tsara lamina. Maraina sahady tiany andro. Dia eo manandeha asa indray zaniko. Nirina? Nirina? Filny zao mampivazavazanao vao maraina zao bera. Valy sosotsozana antsika ane mbola matory fa iza no miresaka aminao tokotany eo zany? Malala re. Ary moramora ianao fa mahamena trolona. Anao tony fanao indray zao reo. Tsisy afa-tsy mitsikera olona sy manaratsy olona. Nahazo namana ratsy mihitsy tia Nirina tika. Vetivety kely bera. Ikarakara ny sakafontsika maraina avy eo. Ny tiako lazaina aminao fotsiny dia sao dia mifampitarika amin'ny ratsy eo nareo a. Ho simbatra amin'ny tokantranontsika anie raha vehivavy ohatriny nataonao namana. Bera, tsy zaza kely akory ka ho taritina dia anaraka. Miresaka ka ataoko. Efa hita zao ve hoe ratsy dia mbola hirbohana ihany. Fa tsy atao io masony malala ary Nirina fa raha ny sitrapoko a. Tsy tokony handingana n'ity tokantranontsika ity mihitsy io vehivavy io. Miaraka amin'le ramatoabe namanao anankiray iny. Samy ratsy sainy zareo. Marina mafy raha tsy mahavita mamosavy mihitsy ny oloatriny a. Zany efa mandondony zany izy fa aleo aloha mpandrosoka. Ary ny takoritsika reo mba azo fetra ny mandreraka be ka. Mandrosoa aky malala. Misotra. Aive efa mifotana valisoa e. Manao any ianao? Azafady fa manelingelina vao maraina e. Manao malala. Gaga ihany atao maheno olona vao maraina miresaka amin'ny Nirinako. Hainao le izy. Mbola miresaka an'le vorondolo tsy nampatory alina iny zaiko. Na eny koa mantsony izy. Fa angada da valisoa tsy naheno e. Zavatra mitabataba be reny. Fa nampan'izany ny kary miatoreny iny reny. Misy mpamosavy mihitsy eto akaiky ny tanànantsika eto a. Mazava ho azy zaniko. Fa ny dia ny toromasoko masako fa tsy haino an'izay alo mpaneno ny alina any e. Sady za efa vizaky ny asa ty ve mbola tsy atory an'izay vita andratsiny sasany any. Tsy hoe manapaka ny resaka sy ny dinidinika akory malala fa andeha karakara sakafo maraina aloha fa mbola andeha asa koa bery io a. Tsy maninona ka. Zaza no mialatsiny aminareo manelingelina vao maraina. Ilozako nareo ry izy mivady a. Mazotora am'se a. Misaotra malala. Ho miandalana ianao. Pera, ohatra makabe izany, ay manao ana aloha. Manao ana Zozia? Mbola hoe tsy amin'ny mama vao hamonjy asa dia somary variana e. Manao ana daholo tsika any. Toa naheno tamin'ny Nirina hoe tsy salama ho ny vola vadinareo ko. Eny e, fa mby salama izy zao ka. Nitazako hoe mamely eto an-tanàna dia marary avokoa ny manodidiny. Ay ka ahoana izy telo mianakanika? Zareo indray aloha salama tsara e. Nirina no milaza fa rera-dreraka. Nisy vorondolo tsy nampatory azy ny alina ka dia sondrina ny eno an'izany izy ko. Tsy hoe manaratsy olona ary be raha. Fa tsy le ramatoabe pakao aminareo ihany ve no mandefa an'izany. Tsy matoko lolo mihitsy mantsy izy inko. Tsy ataoko io masony Nirina fa za koa aza ny hery José mihevitra an'izany. Zay nge hoa. Reny moa ny namany dia tsy hitako hoe atao ahoana fa sarotra be ilay manambara an'izany amin'ny Nirina e. Fa na izany na jankory be raha mba saivy mitandrana ihany Nirina e. Marina aloha zany e. Ny ratsy ange ho tsisy tandroka e.
teneniko anao Robert fa na dia le tovavy ao ambadika rio iny aza tsy atokisako nandalo teo zao Zasy Kristian zandrinareo tamin'ny Zomalasa teo dia vao hitany ny tovavy iny hoe misy vahiny dia nitondra katsaka masaka izy avy any an-tsaha sady tsy vitan'izany fa mitsakotsako ohatran'ireny mihitsy. Tena mahasosotra koa aloha ny ataony. Malala ny anarany endro José fa ny tsy azoko aminy dia zao hitan'ny José rehefa eo amason'ny Irina dia dadan'ny Valosoa no fiantsony fa rehefa izay sy izy irery no miresaka dia miantso ao amin'ny anarako ana izy zaniko ka mazava ho azy ange zany Robert mety mba tiany ianaoko sa ahoana ka mety tsy hampaninina azy na dia efa manambady azy ange ianao amin'izany misy ny olona sasany ohatran'ireny tsy misalasala na dia telo aza mivadiniko tsy manao an'izany ary José asako adalana ny azy raha zany andrasany an'izany mpitovy be da be manerana ny tananiko zany no tsy mety ndrasa aloha Robert ngamo mbola tsy manambady ny tovavy tsy manambady zany iny vazano miaraka amin'iny tsy eto toerana anifo io vazaha io fa mandalo mitsidika Madagasikara fotsiny ny atongavany eto tapa-bolana na ray volana dia lasa dia ohatran'izany foana isy ataony ka raha salamiko mafimafy loha ty loha Robert no isariny adalo ohatran'izany ataoko mamasosy iny mino fa any aminy zany ike ny boby ataoven'ny vola vatiny lahy zany hevitra taingina ny lahy zany dia ho hita ny lahy tsara fa ny ratsiko loha amin'ireny dia sao dia mitazona fanafody izy ka taraiko ny Irina Soritsoa ry Valosoa fa zao lesy ry José vatoko ny resaka hitany lahy hikarakara ny didipotra amin'ny Valosoa izay mivady zany dia mba tiako atao makotrokotroka kely le izy nareo moa manana manino sady manana matosy tsara ihany ka tonga dia atsidiko mialoha zany resaka zara aza mba tafahoana itsika tsy olana ny amin'izany Robert ny an'olo-kafa aza avy andehanana vao maika fa ny fianakaviana ohatranareo zao tsy olana io dia misaotra mialoha lesy rehefa voafaritra mialoha zany ny andro dia tsy maintsy makeny aminareo ihany izay mivady mampitany zany marina zany ka fa hoana aloha Robert elizandrinareo tokoa toa hoe hiasany Diego tamin'izay le nanao baolina tamin'ny lady manko no nanambarana an'izany ko misy asa ataony tokoa any sady mifampitoy amin'le asako aty ihany zany le izy aleo aloha mba hitady vola any izy mba misy anampin'ny fianarany mba mitady vola koa le ry amin'izay eny tsara aloha zany ohatra Berty ohatra mivoatazoko amin'ny resaka eto fotsiny ko ny andro mandroso atoandro moa ianao zany mbola hoetsy amin'ny mamanareo ka dia omendalana fa efa voaraiko zany dia mifampiantso eo tsika amin'le manena ok lesy José mirarosoa mampamangany amin'ny ry volany letsy eny ary Odikiriny Irina ody mandrosoky malala vao teo mihitsy koa bebe rasoa ny lasa io vao mifanena tamiko teo tokotany io mpamosavy tsy vanina every mifamatahatra azy angamba samy mitana ody zao ihany ino ty ambarandriry malala fa inona mataitra anao amin'izandriny Irina mpivahinany ihany eto Antananarivo indrindra tsy misy tamingakavako eto ka nao zany mila mitazona fiarovana dia milalao ody zany ianao ry malala marina ny teninao fa atsara ny fanambaranao azy fa tsy mety zany manana fiarovatena hoe fa tsy zany malala mampivoakala any hono eky filalaovana an'ireny ody ratsy ireny fa iza nilaza taminao hoe ody ratsy ny lalaoviko ambarako amin'ndririny Irina fa raha tsy manao ny fiarovatena io efa lasy Jacques leva za miaraka amiko iny mba masaky indry mitazona an'ireny ody ireny ka raha sahalamiko aloha dia Andriamanitra ihany no mpiaro ako fa zanga moa amindry tsy mino an'Andriamanitra raha tsy nisy ny famatona laiko tany aminay tsy nahazo io tany sitrany io zay le nambarambe raha tena mpanao fanafody mihitsy le malazy ty nefa inona ny fomba elana aminy mpiray vodorendrina koa moa to lasa saina be nendry izany ry Irina tsy zany eky fa
to mandefa eritreritra ho ahy eto hoe tsy manahirana be ve ny fiainana aminao to mifadifady anina koa moa ianao tongolo gasy henakisoa ihany angeny tsy hohaniko hoe reo ihany sady tsy olona tsy mihinana andreo raha mazoto ary indri dia akako fiarovateninareo indrindra fa dada mivaly somody aliny foana tena miala tsiny aminao tanteraka kiza fa tsy hitazona mandrakizay an'izany ody izany to tsy matoky an'Andriamanitra raha manao an'izany misy ten'Andriamanitra izay raha milaza mihitsy hoe tsy tokony hanompotompo roa fa za zany mpamosavy manao io fiandrio aminao tsy miteny an'izany kosa ary malala tsy mety amiko le izy dia izay sady aleo koa andefa tomanesy sy manakina fotsiny ny ataonao eto lasa ritona sy tezitra be malala rehefa tsy mety dia izay fa tsy tereny ahy ary na dia tsy hiditra etsony koa azy izy tsy ahoako ary aleo hanony rarahako fa to ireny koa ny asako saina eto vera manao onona malala fa hatramin'ny noviana koa manao fiteny sy fihetsika ohatran'izao ianao jereo nefa aty amintsika daholo ny masiny olona inona ny raharaha inolazay olona any tsy mahagaga raha reo alika miady aza tangoronana vo maika olona manakaja amin'ny resaka toatsika asa mba mianiany ohatran'izany ry malala ny olona ny ka hitantarany amin'ny irina any tsy mahalala akory ny anianinao izany reo dia aleo izy mialany dia sika no mivadiko sahoana ola ny vola misy ny aina matanjaka ho ny fitenenana olona tsy hanininy ve mangina kely ny vavanao ry malala ataovy ao an-tsainao fa tsy ahatakaloko an'iny izany ianao noviana marina fa manambola sy tsara tarehy ianao nefa tsy zany amiko ny atao hoe fitiavany ary tsy zany ny atao hoe lafatra ny saina no mitondra an'io ry malala ary to mianatra manambany ahy ianao zany ka zany tsy manambany anao kosa lazany atao poko mazava aminao ngam'izay ve no tia mba mora tezitra kely oatra izany vazovazoko re zany mialatsindra natohana anao zany mba teo tsainy tikala malary ty nevera mifahazazakely angamba no mety rebrebe sy adalainy rita fa tsy any ihany le teo iny fa tena vokatry ny fony fantatro ihany manko ny setroka sy ny tomany raha sitraka ao dia ndao mba hiaraka hiala hetaheta kely ety sika tovariana be teo mantsy ianaoko ary averiko ihany fa any ihany reny fa so etompo eo ianao misaotra ry sery malala ny andro teo efa miariva fa tsy hoe mandany ny fanasanao akory fa aleo re zaho oty aza mba tofoto io mory be raha trano efa kaiky kely io sady androanany avy mba nanasanao tena miala tsindry ry malala tena mariny efa tena reraka be aho mitsotsotra ray mpandrina zao mety amiko ao moa afaka mitsotsotra anao avy eo na dia any amiko aza malalaka be any sady zarerino ao manapofo maolona maditra ny tia malala ty mihitsy zao fihetsika ataon'izao tsaiko ny any vadiko ka tsy ho voasarika amina fakapana ohatr'izao mihitsy ahy malala aza sotomonao ohatran'io ny tanako ka ho afa-baraka eto ny ahy trano fisotroana ve nitondranao ahy ka maninona moa zao ary aleo labera ray ny fanapahana dia moditsika sahoana sady jereo atoanko kery randry ireo misotro taoko ireo tena vo maika ho tafitsoka atao raha izao marina jereo fa reto randrisiny namany sady mikopaka miantso aty mihitsy any izao ny jereko ty atao malala fa misarakorako be ohatry reny iny reny tsy mahalala menak'olona mihitsy so ihany fa nisy andreo ry vera tonga dia mba etitsika raha ny fodina indray ireo no asaiko manatitra anao aza mana fa zany miantoka ny lany rehetra malala labera anankiray mifanarahana ny dirako ito
so dia hitatra eo mantsy. Fa manina raha miaraka eto aloha e, mahandro raha io sady sabotsy any io e. Mihina fa tsy miasa ianao raha pitso lahady. Tena teneniko anao fa tena miasa raha pitso fa tsy araka izany eritreretinao izany. Andray misy asa enjehanay izay dia tsy maintsy miakatra any am-piasana daholo izay raha pitso. aza mba atao an'io moa e. Ka marina izanyko. Na dia ny fanatrehan'ny mpiarahamonina izao fotsiny aza vetsy efa mahafinaritra e. Sa hoana andre matorandria. Raisy ny vera dia atombony lanonana e. Ary aleo ifandona ho mariky ny fitiavana e. Audio Nirino voaly any trano fa vera vadinao ihany tia. Nirina Ohatray marina, tena bery izany mamo ambaravarana miantsoantso izany. Nirina wa fa inona tsy amoanao an'ity trano ity e. Aleo tonga dia voainy ity trano ity sao dia tabatabanaytra manodidina eo bera. Nga matahotra indriny ela be vao mamotrana. Midira ianao ry bera ary tsy ilaiko akory ianao mitabataba eo fa manaitra zaza. Nga efa matory sady. Efa matory sady sosy valo sozana antsika. Fa everinao fa amin'ny firy moa izao andro izao Amin'ny fito. Amin'ny fito. Nga tsy mbola andro amin'ny fito zao. Ie, dia sotro ihany ny toky. Efa tsy zaka le izy mbola bobohana ihany. Efa amin'ny folo sasany izao raha tianao fantatra. Za kosa vao teo ve ny amin'inona dia samboatra sady amin'ny famantaranandro akeo amin'ny amin'ny folo. Rapitsy dia rapitsy any dia zao. Za mihitsy ny andeha hividy vatoaratra any am-pivarotra dia hosoloko ny pila izany famantaranandro mpandainga sy mpamita bahoaka izany. Io ambony latabatra io ny sakafonao dia maty fa tsy lozana amin'ny teliralira eo. Efa tsy mahalala ora hodiana tsony tompo. Famantaranandro mamitaka vadiko ko fa ontrokoa aloha e. Tena marina tokoa ve aloha zany ora omenao anazy zany. Mbola hiasa manko raha pitso marina. Bera, aza mamefa nafitohinana ianao rehefa tsy nambara ianao dia matory. Zao akiny irina avadiko ny resaka. Zaho mahita hoe valosozana antsika io tena marantsaina be mihitsy le ry. Ho dokotera manam-pahaizana maneran-tany mihitsy io raha izao fahitako azy zao. Mitabataba foana e. Efa izany ny vorondolo hanampy anao. Raha izany ny atahoranao aleo tonga dia za mihitsy rangany voaka e. Asa metalatala. Voaka. Mpamosavy ane no mitondra an'izany e. Ka raha mpamosavy aza dia tsy miasa saina amin'izany aho fa to dia dinako ataoko mahita mihitsy. Zay marina, tena lasa mivoaka ihany bera. Aleo aloha jerena fa sao dia maninona any izy. Tena maizina be marina ty atokotany izany ary lasa izy ary bera teo. Ary iza koza mandeha aorinako izany. Moramora anao nirika. Moramora anao. Jereo io ambadika ny dozo io. Ohatray, atao ohatry misy olona tokoa io e. Fa izy io ry bera. Ao ianao anaovako azy. Hotorako an'ity tapa-breky ataoko mahita eo anao. Iny an'ity. Ary andao amin'izay hiditra ry bera fa efa lasa izay sao dia misapotina ny verina eo io. Ndao fa tsara iny izay tsy miverina intsony io malala. Za mba tsy aiza niny miaina. Matiko ny mpamosavy iny. Tsy malala bera.
Bera mifoaza am'izay fa angamo tsy andeha maraindraindray tianao e. sy tena maraina sady koa tia ny andro. Ay marary asa ny lohako zany. Sitro ihany toka de manenjay mpamosavy amin'ny alina ay fa manenjika mpamosavy ahoana kory ny rina. Zay ane ny tenenako anao hoe aza misotrosotro tsony sy raha ianao zany nysampitena ny mpamosavy ny alina de ahoana. Fangako moa nisy an'izany alina e. Tsy mahatadidy an'izany tsony am'izay indray de mitabataba tsisy atoriana. Tena mifona kiry ny rina. Tsy amerina noatra an'izany tsony nisy fiarahana kely tamin'ny namana zay de tsy afana maly mihitsy fa voatery tsy maintsy niarana sotro tamin'ny zalahy. Ianao ihany ane no mitondra ny oribere. Ny anafarako fotsiny dia aza manadala tsony. Efa hoe tsy sotro zany tsony ho aza mandrakizay sady tsy niala vola koa nge za fa zalany miantoka teo hoe za nasaina fotsiny de ny sotro. Za de efa tsy teny tsony e. Rehefa tsy te hisotro ane ianao tsy anery ny olona e. Sady nisy nanambana basy nga teo. Ny rina avelao zany resaka zany ka karakara ny sakafo de aleo za tonga de hinana fa mbola mankina andeha asa ane za e. Za ankora ngany ianareo ny darina lava be eo Ay ianao mba leo sermonina ihany koa. Nefa raha zany tamin'ny alina zany tsy ampafirina ataonao. Ka efa arak'izany zavatra teneniko anao teo zany tsy amerina an'izany tsony aho mazava aminao zany ary tsy hisotro toka zany tsony ny vavoniko aza zany tena maivaibe mihitsy. Ary aleo ay karakara ny sakafonao sao lazaina fa mamy torimaso eo koa ka nahirana. Bera mba sokafo kely aloha zany olona mandondony zany azafady fa za mbola manao zavatra. Raso ary ohatray ary toy malala fa manina ty vao maraina koa ianao. Manahoana aloha ianao e. Ahoana ny afizanana? Zao hitanao zao salama tsara. Fa izy zao Bera ampandrosoa e. Za mbola mikarakara ny sakafonao. Tsy androso zany ahy e. Anaty ty voasary makirana ty anao fotsiny ny antondihako mba analanao afizanana sy makafoka e. Fa tao tsy nampandrosoanao le olona teo Bera. Fa iza le teo? Ary iny reny tananao reny? Fatina malalanao iny teo e. Reto ny voasary makirana nangatahanao taminy. Voasary makirana nangatahako? Ye. Fa taiza reo vina koa nitady voasary makirana tany aminy? Zany ny teneniny teoko. Tsy mba nangataka an'izany tany aminy Efa nomeny reo de zay fa zany koa ianao nesana loka. Ka tsy tiako le fiteny hoe za nangataka voasary makirana tany amiko. Ny rina resaka tsisy dika an'izany. Le sakafo karakaraina de hiasa ka. Zany koa ianao nesana loha eo. Ary aleo andamany ato an-dakozia. Efa lasa mibera. Raha mifoy eo mantsy tsosy valosoa de tsy maintsy anakorotana ato indray. Tena mahaditra kely koa ane izao lareny. Ohatra misy adino mibera angamba fa tompoko misy mandondony zany. Ary toy malala? Fa maninona ny tetra be ianao vao mahita? Mino fa tezitra amiko ianao matoa manao fietsika toy izao ifampiresaka mihitsy ny antondihako ry nirina. Ifampiresaka? Resaka inona? Voalohany aloha ry malala aza mba alana baraka kely eo mason'ny vadiko tay zany nangataka voasary makirana taminao. Faharoa raha resaka ody sy fijangajangana no resahanao amiko malalaka ny vavahady ivoanao. Aza de etoposy misafoka vao maraina toy io mokia. Efa nazava ny antondihako fa tsy vazavaza na efa maly. Avelao aloha hiteny de mba isina ny atezeranao. Miary malala tsy tiako noatran'izany Nirina, raha sitraka ao de aleo mba any an-trano sika no iresaka fa tsy eto an-tokotany. Ny andro ty mamirifiry. Ny olona ihany koa maheno ny resantsika de toy ny hoe mifamaly. Andro soa ary ianao de mipetrapetra Ary nga mbola matory valo sosotsy.
Tsy mianatra soa androany dia ireo mbola hitanao matory ireo. Gaga ihany mantsy ako fa ty tsoa tena mitovy be amin'ny dadatoa mihitsy. Iza moa nanarana izy iny? Le mpandalo matetika ty iny Rado ny anarany Zoko mibe Rahalamatoa iny. Ary le tovy be iny tsy mitovy vahana tamin'zareo Christian ndray iny. Enina menadama antsy ry zareo. Elia, Bera, Fanja, le ohatran'ny vehivavy botabota fotsifotsy mpandalo iny. De Rado. De Eliza kosa ny zandriny zareo farany. Le tovovavy manao solomaso matetika mpandalo ity iny koa. Fa Ibera kosa ny tiako amin'ireo sady tsotra ny ty fihavanana no mpisotro ihany koa. Vazivazy zany sao tezitra eo ny rina. Sany mba toetsainy ty vehivavy ty. Ety masoko dia sa manambara fitiavana amin'ny vatiko. Ary mety hitan'le tsy vaniny ty zany Bera mamoaliny Iza moa mahita na ity mihitsy le mpampisavy alina sady mpilalao ody rahateo. Be fanontaniana. Ary moa izy le ramatoa fotsifotsy manao solomaso iny ary matetika mandala ty koa izy Louisette ny anarany. Izy ny reny be tantely le masoandro mipoirandry Bera menadavy. Tojomoka be ianao. Ary mbola tsy hitako ny dadandry Bera. Efa nelo lalana antsika indray raha ny rainy. Olona tsotra sy tia fihavanana ihany koa izy fony fahavelona. Zany ve ny rina? Ary mba mpisotro tao amin'ny Bera koa ve? Fa tao ambe teninao foana ho le hoe mpisotro Bera Maly indray izao mba hitako mamatra izay 5-20 taona mivadiana izay ry malala. Ary tsoroko aminao fa raha tsy misy fetiny rahany tamin'ny namany tsy nisotro zany izy omaly. Zany moa izy iny fetiny namana hoe. Inona mampiome anao amin'izany ry malala? Sady angatadalana no anambara aminao ry nirina hoe zahay miaraka nisotro omaly Inona? Ary raha tianao fantatra dia voasary makirana nalamy makafoka nomeko azy iny marainy iny. Zay fa lasa Fa lozinina koa ty nambara malala. Dia ho marina ve zany Nirina, efa tamin'ny 7 ange zany tonga teto efa naniky ny amin'ny 7 ora alina zao mitondra mofomamy ho anareo anefa ny zavatra tsikatro dia fimonjomonjona no hitako eny aminao. Fa misy inona no zany nasietrinao efa mba mifona taminao ane za tamin'le mamy omaly iny ary fetin'ny namako hoanina tonga na mamy tamin'iny. Tsy miamamonao matezitra ry Bera. Fa inona? Ny fandainganao amiko. Mampirafy ahy ianao. Inona tsara ty lazainao ry nirina? Taiza? Taiza ho Ary iza nilazan'izany taminao? Mivadika mihitsy ny tonga nanambara an'izany teto. Nirina, mitonilo ianao. Ary iza vao tsara zany ka izany olona nampiady antsika mivady zany. Le fatana malalanao iny fiza indray. Malala? Profon'izany dia mbola nanome anao voasary makirana nalana makafoka koa izy araka ny nambarany. Tena nambarany kala tsisy saininy tamin'ny Irina zany fiarahanay misotro omaly raha izany. Ary mbola mandrangitra ihany koa ny fanampin'izany. Hitanao fa marina avokoa ny resaka natao matoy ianao mianahana tsy matenotra an'izao. Irina, enonao ny ana tsara tena indray. Tsy efa profo mitohaka amin'ny tenda ve reny rehetrarehetra reny. Ekeko fa niaraka nisotro ankizy izay omaly nefa kosa teo raha ndry Andriafanatsy niaraka nisotro taminay teo. Izy ny nanasa. Sarotra tamiko aokiny niala satria olobe eto amin'ny tanànany izy. Indrindra ihany koa no randrina hitantsika an'ity tany vidintsika ity. Fa na dia teo azy randry niaraka nisotro taminareo, inona nanafenanao an'izany amiko ka? Ary maninona no nanaterany voasary makirana ianao? Sa nomeny ihany koa ve randry sy ireo niaraka nisotro taminareo? Nirina, matotsy ny teny taminao marina dia tsy tiako handratra ny fonao satria fantatro fa tsy mety aminao zany. Mahakasika ilay zavatra nateriny teto indray adalana sy fandrangitany reny amiko Bera,
Pory fotsiny fa tsy miaraka malala ianao dia izay. Mazava zany ry Nirina. Raha tiako izy efa tany aminy no mipetraka ary na miresaka aminao aza mety efa tsy nataoko tsony eny. Sotra ny any teny Koribera. Disy veara te bahako sy vazavazaiko eto malala raha vao manao ohatran'ireny fandrangitany ireny. Zonao tsara zany ka. Indrindra ato an-tranonao izy no mitakari-dresaka. Ianao anio no miafy teny avoaka aminy. Eny fa afadiko amin'izay ny resaka. Efa mba nilazainao ve ho ary dadafara hiaja sy roneny fara-perety amin'ilay didim-potra amin'ny Valosoa e. Rehefa miravarapitso dia mikasa no eny mihitsy ka. Fa mbola misabotsy koa neny izany. Fa maninona nefa raha antsoina amin'ny telefaonina fotsiny izy dia vita sa manahirana ve? Ka ny telefaonina ny dadatoa hiaja mihitsy no simbako. Ratsy zany ve za mihitsy ny ankeny? Dia oviana izany ianao nilaza amin'ilay adalavavinao iny. Tsy mahanteny an'io fa aleo ianao no makoka. Io indray ianao aleo ianao makoka. Mba hafahafa koa mifandraisany amin'izay. Sady tsaroa fa ao ihany antsika amin'ny sitony herinaratra e. Tsy mahavita an'izany ka. Aleo ianao mihitsy no makao e. Resaka vehivavy koa zany. Sady sao dia ho ratsy eo indray ny sainao ka. Tomaily be zato izy. Mba milamina tsara ny resaka amin'izayko. Karakara ny sakafo dia aleo atory ary Nirina fa tsy laozanao mirediredy eo Ny andro efa mandroso alina ihany. Zany ihany no mampifamaly antsika eto. Bera, dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ity ry José? Ahoana aloha e. Manahoana ihany horaketina ve le famorana ny Valosoa ka? Efa masaka ny fandaram-potoana amin'iny. Ay. Fa tsy afaka indrainga nareo ka. Tsy zany fa ohatry ny maheno feo hafahafako. Hoe ahoana ity? Misy vehivavy zay any akaikina ihany naman'le jejivavy manilatra anao anareo iny dia fa misy inona ity ry José? Araka ny nambarany tamin'ny vola vadiko dia hoe tsy hanome herinaratra hono izy amin'ny raharaha ioko dia mila mivonona angentsika amin'izany ry Bera e. Ahoana tsara ve zany fa iza nanambaran'izany taminy hoe ataony forazazan'ny Valosoa? Ngamo tsy mbola niteny taonareo ka? Vao resaka sy Nirina ao omaly mihitsy ny hoe iza ny akao satria ratsy saina be any tovavy io e. Tsy hoe mampatahotra sy manao laza masaka aloha ry Bera fa araka ny tenin'ny olona io ihany dia hoe anao taratasy manokana amin'ny tany rahanareo ihany koa ny izitro. Tsy vita indray aloha raha izany ry José. Asa aloha e. Maro anie ny kambana amin'io koa fa tsy hoe izy rely akory e. Misy dimy eo isanay. Fa na izany aza ry Bera mila mahelomaelo ihany fa ny olona ratsy saina nge mahavita lalana ambanin'ny tany. Indrindra ady tany eto ny resaka. Efa maro ny tabataba mahakasika ny raharaha io. Marina mihitsy aloha zany teny lazany e. Ny olana koa ane tsy fantatra hoe eo anivon'ny fananantany ve no misy kolokolo sa ahoana e. Raha marina mantsy tsy tokony isy havita osoka mihitsy raha tsy olona miraitsy kombakomba miara-miasa ao e. Eny fa tena mampanontany tena tokoa aloha ty resaka ady tany ty ry Bera. Hita valetsy. Ny mahitahita mahavita taratasy osoka dia ny manitra sy ny tsy havanana resaka taratasy moa dia very fananana iny. Tsy hafa manoatra fa ny farahery dia mitoreny amin'ny fitsarany dia zay. Fa ny tsy haiko lesy dia zao efa mandray an-tanany an'io raharaha ito koa ve amin'ny fanjakana. Misy an'ily ty olona manana marina zao fa dia voatoso botanana fotsiny ary tena miala maina noho ity resaka kolokolo ty ihany. Raha ny tokony ho izy aloha ry Bera dia tokony jeren'ny fanjakana akaiky mihitsy io nefa moa matetika koa nge misy ihany ny kolokolo eny anivon'ny fitsarana iny. Ekeko fa mbola tsy foana ny kolikoly fa raha zavatra marina sy voaporofo kosa very José dia mbola isy minimikipy ihany mbola mahazo laka nge ny herin'ny ravola ry Bera. Zay koa aloha na eo anivon'ny fananantany io na eny anivon'ny fitsarana na dia ny hopitaly zay tokony hamelomana aza voasarika amin'izany kolokolo zany. Tsy hoe zany mamorona fa ino ambaran'ny olona amin'ny enao manjery isan-karazany nge zany fa io ry José tokony tsirarainy samy andinika. Tena marina aloha zany. Fa na izany aza ny fanjakana koa aloha tokony ho entitra amin'ny fandraisana fepetra indrindra ny fiarahana amin'ny salahy amin'ny fanampiana ny ady atao amin'ity kolokolo ity. Fa vadiko aloha letsy ny resaka ry Bera. Saintsainy sy dinidino ihany aloha reny resaka ny fanaovantsika teo reny mahakasika an'le raharahan'ny Valosoa. Eny misaotra betsaka lesy ry José fa misy eritreretana zany misy ho marina mantsy ny ampahany onono. Zay ary aloha fa mirary soa lesy ry José
dia mampamangana amin'ireo ihany koa amin'ny raso tena vaky mihitsy ny saiko mieritreritra andraraha amin'ny valosoa tiribera arono efa mba nitenenao tokoa velorina eny faramarety sao dia sanatria ny havana kaiky indray ny tsy voalaza ka ho hafa baraka eo efa niteneniko re izy nandalo teny mama anykeo dia sendra taony any tomarety tonga dia nararotoko nyresahana taminazy teo le izy ka ianao anie toko mba nakany an-tranony ihany fa to manahirana ihany zany ohatra ny entsika enjehany eny fotsiny izy resahana an'le izy ka izy ihany noho nyreny no hiteny amin'ireo zanany mbola ny fanany any tamin'ny fanjary izy hoe hoetiny avokoa ny zavikely andrererehetra mba hiaraka hitoto aminy any bera miresaka an'izany hoe mitoto izany any ianao tonga teto anie raha bebe ao andrefana nylaza hoe ho tapahan'ny malalana eo ny jiro amin'io fotoana io hoe manakotaba tsisy atorian'ny vady nohony fa nga efa tonga ao ny vazavadiny efa maly izy ny tonga sady ny fieboebo malala amin'izany tena mety ho marina ihany zany le resaka José ho maly iny raha izaniko finy zany resaka José zany ry bera niniko tsy nambara taminao aloha le izy nefa ale tonga dia mivonona zany tsikako fa misina ry bera ianao koa moa anao an'izay ampitaitaina io ka efa nambarany José tamiko fa tsy hanome jiro amin'ny malala amin'ny fa ho tapahany ny herinaratra fa nampin'izany mikasany maritra irery anreto tany reto hony izy inona tsara hoe ry bera zaniko fa misy fahavoazana mihitsy fekala ratsy iny hitako moa ny ila tsy niteny izy zanaplaza izay nle rarahany keoko dia inona no tokony atao amin'izany ry bera raha nevitra aloha ny irina hitanao mila manantona ny randritsika fa izy ny vitanantsika nyity tany ity dia mila manao fanamafisam-barotra tsika dia ho sahy malala ve nanao taratasy fosoka mahakasika ny tany ry bera indrindra tsy tsika roa tota ihany ny vidiny ampahatany fa misy andravao varatra sy ratovo zany mihitsy vao resaka José anie mampanontany tena mihitsy hoe ho sahany ve nefa moa mahery raha vola ka fotsy afaka havadika mainty indrindra rehefa tratranomena amin'ny raviravy tokony ho mailo mihitsy zany tsika raha izany marina aloha zany ary ny olona ry bera rehefa milalao hodina dia tsy mivoakala aza dia ohatra ny ratsy saina sy tsy mahatoky olona izany foana matetika raha izany noho izy rinirina dia aleo tonga dia ho any amin'ny randria mpahafantatra sy hikarakara n'izay tokony atao sady tsy miasa koa zany io raha ny hevitra ihany koa dia aleo amin'ny ratovo no hisintona herinaratra raha samy ho ratsy ihany koa mety ny hevitra fa tsy mahasosotra ve raha zany tsy maninona re zany ina moa mahasosotra amin'izany sady efa olona roa be zao no nanambaran'izany tamiko nefa ho tapahany ny herinaratra tsy fahadisoantsika any tonga dia mivonona avy hatrany ry niriny eny mandeha any re aloha makao dia le famirana no ampidio resaka mialoha amin'izay mba hita ny tena marina aza manany amin'izany aloha ianao fa haiko miresaka an'izany dia rehefa somary mahazoazo alikola kely izy dia aza siana resaka sao ampikorotana ny eto tanàna eto indray eno efa fantatra izany raha aleo aloha zany dia ka rehefa avany amin'ny manao tatitra aminao dia mahita ny rarina ary ianao misaotra tandremo ihany koa ny resaka mety famaliana fa nazavana reny aleako any fa tsy fifamaliana zany ry nirina zay fa lasa Oty randria ibera ihany ty Mandrosoa bera manao inona vaovao ka manao tsika eto misy vaovao mihitsy re randria ka raha tsy misy vaovao koa ve moa andingana ny tokantranoko nareo iza koa ny deo zany efa iaraha malala ihany ty rotorotom-piainana isan'andro tiako any ka na dia samy eto asika dia variana amin'ny tokantranony ihany ny tsirairay any any nataoko ry bera sao dia ho raisinao akatezerana ny resako fa naizanona tsy zany aloha tena marina mihitsy le voalazanao to hoe mafy ny fiainana ankehitriny
tsy fanomezantsiny raha hoe samy makahoazany rehetra. Marina mihitsy aloha zany aizany ankizy amin'izao raha 50 ariary no omena azy atao kote. Marina raha misy andray an'izany tsony. Tsy omena tsiny koa sisa raha izany satria na dia ny vatomamy koa azany hoe akavitsiana no azon'izany e. Raha mandinika ianao randry ny fifehezana sy ny fitondrana omena ny ankizy azy atao tsy ny aviny. Ianao indray no sanginy raha mananatra sy miteny azy. Tena marina e. Marina mihitsy aloha zany e. Tsy mitovy ny fahiny mihitsy ireo tanora kehitriny. Teneniko anao Robert, 20 taona zao zay taloha mbola miafina mihitsy zany hoe manao fitiavana zany. Jereo nefa kehitriny tovavy kely mbola vao 20 taona tsy menatra akory misary adaly eny an-dalambe eny, mifamipihana sy mifampitositosy amina lehilahy. Tsy reny ihany ny aryngarandry. Tsy hitanao nga reny vehivavy lehibe tsy manaja tena reny, indrindra amin'ny lafiny fitafiana. Efa hitanjaka mihitsy noho ny fanarahana lamaody. Reny angamba no atao hoe mamasosy. Efa tsy hitatsondry se. Ny tsirairay tokony anaja tena ary andraikitry ny onjam-peo sy ireo mpanabe koa no tokony anetana ny olom-pirenena. Misy ihany aloha ireo onjam-peo no tena hitako hoe mandray ny andraikiny kosa amin'ny fanentanana sy amin'ny fanabeazany. Fa amin'ny ankapobeny hitako hoe tsy ampy e. Misy ary moa jerevo amin'ireny fahitalavitra ireny fa hira sy le didy mitanjaka ireny ny tena mameno fandaharam-potoanan'izy ireo. Ireny ny hitany ambany lanitra e. Tsika rehetra mihitsy riseny tokony atsapa tena, na ny tanora, na ny ray aman-dreny, na ny mpanabe satsokajiny. Mifongana io raha izay no mandeha. Marina aloha zany teninao zany randria. Fa avadiko any resaka e. Hitanao mahakasika an'ity tany novidiana hita aminao ty. Fa misy inona Robert? Sanatria ve nisy tsy nety ny taratasy ny fanaovantsika? Apetrako melo mihitsy aloha fa tsy soso ka nafanambakany reny nataontsika ireny a. Ary lovako iny namidiko taminareo iny noho ny hoe fasairanana. Tsy zany andray matorandry fa malala ny mikasanao revidiso e. Tsy mazava amiko nge zany resaka se zany e. Raha tsorona dia zao e. Mikasa ny anatombon'ny tany novidiany malalaka amin'ny ampahatany izay novidianay no akany an'izany. Raha ny resaka mandesenonay aloha. Aza manany amin'izany si e. Fa raha mbola eto koa tsy sisy loko sy anao zay tiany ataony amin'ny refo izay novidiany zany. Ary ny raha nahita nge nanaovana ny taratasy e. Aza manary se fa hojereko akaiky ny mahakasika an'izany. Misaotra mialoha re randria. Matoko tanteraka anao azy zany e. Tsy dia haritra ela koa fa tonga ilazana izay koa ny tena atondriako eto fa somary mbola mamaika ahy e. Mandalo ety ihany aho manaraka e. Omendalana ary se raha izany e. Aiza ihany ary Bera, sao dia mba mifamaly amin'ny randry ihany ary. Masaka ve ny sakafo rinirina? Ay, tonga ianao. Zato efa tena mitaitaina be mihitsy. Fa misy inona indray mitaitaina ianao e? Ka no io dinale anao tany amin'ny randry ioko. Manamafy aho hoe isy famaliana eo aminao sy randry. Inona moa ny famaliana amin'izany ka tsy fanazavany resaka kosa ny nataona hitany? Ka ny rehan'ny saiko daholo eny hoe sao miray tsokombakomby reo e sanatria. Randry sy malala ve aloha ny ahindry hoe miray tsokombakomby? Raha ny fahitako azy aloha ngiarandry tena madio fisainana be ary hitako hoe tsy vadika amin'io zany izy. Fa ity fatina malala ty tena hitako hoe ratsy saina. Aza matoko tena be ohatran'izany ianao fa ny ratsy anie tsy isy tandroka e. Io fahatsoranao ihany nanaovan'ny olona anao. Efa andresaka tsara re zay a. Ary minao fa olon-dehibe mifanaiky izay ka tsy fampivadibadika izany e. Ty malaly ty mihitsy anie zany no tena mitetika ny ofetsy e. Raha ny resaka le olona namavola vadan'izao zay aloha dia hoe ampioriny ny refiny vidiany zany. Dia azo malalaka sy midadasika izy dia izay zany ny tanjony. Dia ahoana koa ny asa iny an'izany Bera? Tsy tsika rery anie no nividy an'ity tamin'ny manontolo ty e. Ry zareo atsy ambadika tsy ve dia anaiky ny anankisanina ny trano, indrindra efa vita ara-dalana avokoa ny antsika. Raha ny hevitra aloha ry Nerina.
aleo mijery ny fanamarinana eny amin'ny fananantany eny anivon'ny mpiandraikitra misahana an'izany. Eny mety eny aloha zay foroviana nefa ny atretinao andehanana any ka raha pitsoalatsinainy ka efa nangataka andro tsy asana mihitsy amantsy dia izay no nararotiko hoe akanisana eny sady anamafy ny filazana ny rarahany valosoa sy ny didipotrany izany ro dadafara iaja sy ny eny faraperetiko moa eny sady mba mitsidika an'zareo koa fa miresaka an'izany any aloha ianao ribera efa milamina velo ny fanasana mikasika any amin'ireo fianakaviana ry ny tomary sy ny zanaka manjafiny sy ny sisa efa milamina avokoa re zany andray matorandrikoa raha ho avy eo any dia mba ahoana koa ny teny randry taminao mahakasika ny tsaoan'olona tsy tsao zany reny amiko ry nirina resaka tiana hely ary mino koa fa mety kibokibiny marina dia milaza ny tsy anontaniana eny aleo aloha mailo ihany fa sao anana tsy ny toy ny ora-panala ka ankoditra vao mangoly toko any efa nomeno iaho maintsy ianao tsy tokony isy atahorantsika zany amin'io resaka tany io raha mbola eto aho izy dia tsy sahaka zany io na dia mbola anao izay saim-patany azy malala sady efa maro anie zao mahavita fera mahakasika amin'ny tany efa eno amin'ny eno manjery ihany koa ny fitaraina ny olom-pirenena eny ekeko fa efa maro ny alatra tany fa aza miasa loha amin'izany ka marina aloha zany mila mailo hatrany anefa tsika ka ody nareo ato fa mba iza koa ary zany mandondony zany manahoana malala andry matorandry misy inona de fa tena ahoana kosa ary malala ny tonga dia fanahina toy zany ny valin'ny araba nataoko anao tsy vaovao eto an-tanàna ange arangaty raha tsy dona-pahoriana na mila voly anareo vao mahalala ny tokonako zany mba toetsain-kala kely ty tsy misalasala koa izy manambara an'izany tsy mateny ianao satria marina loatra ny nambarako ka inona rony zany atondehanao tsy zany velively no andehanako aty ry madamo malala marina fa sahirana fa tsy angataka na hoe hitakarina ty aminao akory Andriamatorandria tsy famaly aminao ny voako eto fa miandry ny resaka ataonao ka zao re tonga dia mivoto ato ny resaka anambarako anao fa tsy olakolana akory mitsiasa nanitatra ny tany izay ny arahanareo mpividy maromaro ny ianao ka tonga teny amiko eo zareo mety be amiko le teny mivantana nefa le filazanao ampitombon'ny tany no laviko tsotra ny ambarako anao ry madamo malala ny ary efa marina dia marina fa tsy misy tombo sy aly zany raha nividy an'io tany io nareo Andriamatorandria raha mety aminao dia aleo mba atehatrantsika no miresaka fa ny rindrina zao manatsofana ka vao maika kalamanjana to zao mbola maika fa nanambara an'izany fotsiny nandehanako taty aminao mba miangavy aloha Andriamatorandria vetivety ihany anefa tsy hoe aharitrela ny dinga izay ataontsika eny ary noho ny fiangavianao no androsoko ny tranonao ry madamo malala misaotra anao nanaiky nandroso eo ary mipetrapetra aloha fa karam-boankazo vetivety aza dia misahirana fa tsy zany loatra nge nidirako fa hifanazava resaka tsika aza mora eti-poto io mora Andriamatorandria sady mba ampitonitony foana zany no mba fandraisako anao vetivety inona indray raha mba nahazo amin'ity malala ty tsara fanahotra zaoko ary aleo amin'izay asiako ty fanafody be manaiky tety raha mboankazo nylerandre tsy faniny zao tokoa le araka amin'ilay fitenenana hoe tonga tsy natsona nasesiky ny razana zay dia tonga ry Andriamatorandria indro ary raha mboankazonao misaotra ry madamo malala mavomavo tsara ery izany lokony zany ko sady mangatsika tsara n'le mampitonitony fo io ka
tena mangatsika tsara sady mamy mihitsy le raha miboakazo. Zany ve? Misaotra indrindra ary malala. Roa minitra ihany no meko anao raha ndre dia ay ianao Ohatra marary nge zany lohako zany ry madame malala kay aza mbola mietsika mamonjy midaboka aloha fa vao hanomboka ny resaka sy ny fanaovan-tsonira ndre matoa. Fa maninona koa ary azany maneke izay lazaiko andre matoa tratrako ianao anio raiso ny penina dia ao soraty aingana. Fa iza koa ty olona ratsy taray be sady miketrona manoloana aty jereo ty izy totra nire mpamono olona amin'ny orona tsara marina. Tena mahery tokoa aloha le odiny meny le pitaizy iny tsy rety rahandre fa sady matahotra ny to mahita endrika olona mampatahotra mihitsy angamba fa to ohatra ny reny alika amin'ny foro-drambo reny. Ary aleo ary arotona dia ny mbola tsy misava ny herin'ny lehibe manaiky. Ary to mianahana fotsiny ry ianao ambaro fa tanterahako izay lazainao. Soraty amin'ity taratasy ity ary fa ny fanaiky hivarotra ny ampahantany izay andry be rao ambadika ianao amin'ny anaran'ny malala. Ataoko fa hainao manontolo ny anarany ary asosony izany avy eo dia omeo mazava. Eny ara tompoko aleo fa ataoko raha izany mety aminao. Rehefa vita izay dia sotro ty zava-mahery meko anao ty dia ndao hivoaka. Eny ara tompoko efa vita ty le taratasy ary efa voasotro ihany koa le rano izay nomenao ary andao amin'izay hivoaka ary aingany ay to mangatsika be aty tany zany nefa mbola mazava be nge ny andro totosatsaka sy andava ny tetika ty ary aloha arena faty any an-tranony amin'izay ty ka ay fanina zany jambena masoko maty ary aleo mody tazoma fa sao enjery io ka isy atsikaritra eto sady efa somary akaiky ihany koa ty ny tranony. Ondry sy Andriamatora andry fe ty sakele amin'ny malala tamin'ny manatony ty. Ohatray tsy le fatina ny rina ve ty mamolona anay ty aleo aloha mody ajafaina ary mamy ve Andriamatora andry izany sa marary. Inona ny alana amin'ilay tsisy sainy ty sa tonga dia hodiana fanina fotsiny. Manahoana nareo ary maninona ho Andriamatora andry izany lalanao zorina fa aza miditra amin'ny fiainan'olona tsy efa hitanao hoe mamy mbola resahana ihany tsy malala fomba. Tsy manontany anao fa Andriamatora andrindra resahako eto izy raha malahelo azy ianao fa tsy olona efa mamy indray no latsainy olona tsy nanao ratsy anay io ko rehefa miboboanao tany dia aleo entikody izy izay ny tokony ataon'ilay tavatsovaly ty fa tsy manaratsy tareo alohako fotsiny. Tsy vaniny ianao ry malala toka tenany hoe olona mpisotroanao io ary ny zanany koa efa tsy ho anila amin'ny fifamanambady avokoa. Tsy isy raha rahiko an'izany trikalako zatiny ty ino ento any tenindry tonikala malala vao nametraka ny Andriamatora andry ditoko manatitra anao Andriamatora andry na dia tsy ho ary zanako dia ho raisiko izany andraikitra izany ary aleo aloha sakileko avy hatrany dia aterina any hatrany. Vita ho azy tonina ny etolosola ny tetika nasesiko ny vitandrasy koa le nirina tsy vaniny iny any ka ho afaka madidoa manoloana ny zavamisy. Ora sisa matso ny saina dia ho any amin'ny varotsy mifody le randry efa vita ihany koa ny ilana azy no matimaty tsy miteny tsony
finna loatra ary nomen'le malala iny any Andriamatorandritika. Ohatray ary toa mandoa zavatra maitsomaitso be trekakeo. Aleo aloha iantsolona nampiafa sao aninona eo izy ka olozany azo aka. Ary aleo iazakazaka aloha iantso amin'ny bera. Sofa tsy mifanalavitra loatra ny toerana misy anay marina mba afaka aminjena azy. Bera! Fa izako ny za mandona varavarana mafy be zany e. Aleo jerena. Bera! Fa inona mahazo anao ry Nirina? Marina mafy ohatran'ny reny enjehanao mbo masiaka reny ianao. Fa misy inona? Mararo Andriamatorandry sady mandoa zavatra maitsomaitso be. Maninona tsara? Mitony ilo ianao ry Nirina. Aza vao tsara fa inona ny zavatra nitranga? Inona ny hitanao tany? Araka izany nambarako anao zany e. Nanino Randria? Fanena tamin'ny malala sy Andriamatorandria dia tamin'izaho le andeha hividy laoka iny. Ohatran'ireny mamy ireny Andriamatorandria no nisakele malala. Ka tsy tokony misy idirantsika mihitsy ny amin'izany ry Nirina. Ialana sy androsinana ary mety amin'ireny olona mpisotro toaka ireny. Ianao no itehisahirana amin'izany ihany. Bera, vao nahita any malala dia nahiliny avy hatrany taty amiko Randria e. Dia atao ahoana ny hamela azy rereny amoron-dalana iny? Efa adidy lehibe ny vitanao ry Nirina nanatitra azy tany an-tranony dia ampy zahay a. Tsy azonao anie dia izao e. Tsisy fofotoaka izy na dia kely aza nefa fanina tsy mahatsiaro tena. Nandoa zavatra maitsomaitso be ihany koa. Andao ry Bera jerena ihany sao dia aninona. Maninona tsara hoe ry Nirina? Nisy nanapoizina anie zany Randria izany. Andao jerena inga an'izany Nirina. Tonga dia mandeha any ianao fa zaka vola vetivety. Tsy maintsy hoentina any amin'ny dokotera izy. Aleo ary tonga dia andeha. Angany ianao a? Vetivety ry ahy e. Aka vola vetivety fotsiny dia manenjika anao. Dia aleo andeha malaky amin'izay. Soa ihany fefakaiky ny trano Randria. Ohatray marina ary to menjera amin'ny tany anie Randria sady tsy metsika tsony e. Io rasefo a mpamosavy mpamono olona io tratra ambody omby izy zao. Fa misina ry malala? Tsy asiana resaka betsaka kiry Nirina. Ireo mpitandro filaminana kanao no namononao Andrandria manoloananao io. Tsikaritra anena nateranao azy tato e. Avy any aminao anie Randria nateriko tato an-tranony teo e. Ianao angamba nanome poizina azy raha izany. Tady namana iarahana amin'ny famonoana olona indray a. Efa tsisy alanao tsony zao e. Andraikitrareo sisa ry fa ny ana nory sy nampafantatra ny mpamono olona. Aleo any amin'ny brom manampy fanazavana misimisy kokoa. Tena tsy vanina raha i malala. Dia sahany ny ampangany Nirina ho namono Randria. Misy mandondona zany any ivelan'izany fa aleo aloha hivoaka dia hojereko any ka. Manahoana le tsy Bera? Ino zany vaovao ratsy aty aminareo ty zany a? Loza lesy a. Efa ialona ihany angamba ny ampahany fa mandroso aloha alahy dia aty an-tranontsika miresaka e. Sady ery mama sy ny raita-po amiko koa ataotra anaty daholo. Ka aleo ary androso aloha e. Tena taitra mihitsy tany am-piasana natsony voly avantoko makasika ny trano io ngery be. Enjana lesy a. Mipetra aloha alahy. Efa eto avokoa ny sika mianakavy. Dia ho tantaraiky tsotsotra ny zavatra nitranga na dia efa naheno ny sombitsombiny ihany azy nareo. Eny ary ka dia mihainoanao ary zay ry Bera. Omaly ariva iny andeha tseny Nirina no nahita Randria fa tsy nahatsiaro tena nisakelika tamin'ny malala e. Raha ny filazany dia vao nahita azy kala malala ratsy saina dia ny tena mahery sy nandrangitra azy. Ary izany ngery Bera dia malala mihitsy no namorika Randria.
ngatsy afaka nanazava ny rina ka niezaka nanazava ihany lesy ny rina Josefa le kala-pamosaviny mihitsy no nandresy lahatra andro mpitandro filaminana moko efa teo ambany mason'izy ireo raha ndry efa nitsitra be dia ina zany no tokony atao mahakasika an'izany zareo ny rina moa hitany lava efa invoatazana amin'ny mpitandro filaminana iny malala kosa mitazona sy miampangazy foana hatramin'izao tena tsirary mihitsy zany tsy haiko mihitsy hoe ahoana lesy nytoyany vaky mihitsy lesy ny saiko mieritreritra n'izy ity tena tsy hitako ry zareo zao atao tsy vitan'izay ihany koa fa manelitsao izy fa hitory sy haka ny ampahatany nony zany hoe mihoatra an'le faritra tokony ho anjarany fa nga mbola misy ampahatany keo amin'ity misy anareo ty ka tiano alaina lesy na dia tsisy aza no misotasota sy ny fanana ny vola ihany no mahatonga an'izany fa misy fahavoazana ve le raha matoy io misy taratasy mahakasika an'izany angany aminy ka naseho any teo tokotanin'ny polisy le taratasy izay soniavin-drandre omana hono le izy tena mazava ange zany dry be na mpanaovy ny taratasy randria dia avy eo ny bozininy misy resaka ambara no ny raha vonina ny ianao zay mba hanampiny sy fanarahany amiko zany dia resaka inona ndray zany no ndrobera mahakasika ireo zava-misy ireo zany tena raha tsy saina le tsindro Josea nefa ny mora amin'ny mandresy antsika ny taratasy ananany ny fitiriny mpeletana mahakasika ny rinako sahaniny aroa lesy tena kivy lesy Josea zay mahasoa ataon'Andriamanitra ribera mahireza foana fa zao misy lehilahy zay hoa eny Soavy Masoandro eny mikarakara sy mitondra rahatany ka reny olona sahirana na hoe tsy afaka arakasaka mila fanampiana dia manome fahazon-dalana fotsiny any aminy dia izy no misahana an'izany eny solay hoe hevitra mety lesy zany Josea eno omeo any lesy numéro an'le olona dia ampandraiketana azy ty raha ty amin'izay mba milamina sy mba misy fanantenana ihany koa ny voan'ny riny fa ona aloha ribera so dia tokony nona ihany koa ny resaka zay nataony malala aminao dia ho ito zay amahana ny olona sa ona ny hevitsika mahakasika an'izany aloha zay moa maso onanjata aleo ary aloha enona ihany zay lazainy dia ampandrosoana ty mihitsy izy dia ho ito zay ambarany raha hariva ihany dia ho tanterahako zany sao dia mba misy mangirana ihany koa na dia hoe nivoahan'ny rina any amponjany any aza ka ny andro ty mandroso ny atoandro moa lamina rehetrarehetra ihany koa efa mipetrapetraka daholo ka maninona raha manangeny amin'ny borao mpitandro amin'ny filaminana amin'izay tsika ka aleo ary natsofoka kiraro dia anaingitsika fa aza adino lesy le nioman'le olona le karakaran'le tany tena ilaiko be manko iny anao velony kiraro lahy dia any anaty fiaritsika miresaka sy manome an'izany ndao tena tsy vanina mihitsy lesy malala eny Josea aiza ve lesy dia tsy maintsy sokatrany ena tamora ho ny rina rapitso miandry ny fitsarana azy tena malahelo an'le vatiko lesy Josea bera aza manimba saina amin'izany lahy mbola misy ny alina mitondra fisainana letsy aiza ve dia ho samy malala no eny vidradradradrany valy sosotsoa hitomany indreniny Josea efa tsisy azo atao tsonany eo araka ny tena mpitandro filaminana te dia ny famindram-pony eo anivon'ny fitsarana sisa randrasana amin'ny fotoana hitsarana ny rina ary efa feno koa ny fotoana hahafahan'izy ireo mitazona ny rina tamin'ity brotika tsy maintsy alefa ny atamora olo letsy le vatiko ka mbola rahapiso amin'ny sivy nge letsy zany vo mety hoentiny sanatrika alefany any ary izy amin'izany aza mora kivoatrany io alafa korazy alahy ho ary vera ery letsy misotra ny fanoana sy fanampiana rehetra lesy Josea tsy vitany atonga lafa sady mbola nanome vatsy ihany koa tena namana akaiky letsy lafa makasitraka izy ary letsy moa ny fanampy io fa tsika menakavy any tsisy manana ny ampy lesy fa sambatra ny fanampy fa ona aloha ribera izy roa lahy zany mijanona any mamanareo zao aleo mihitsy lesy zareo any tsy tiako lesy ho hitan'ny zanako mitomany eto fotsiny sady eny mba misy akisy maro lalovana mba hanariny diany sy ny fidatiavany any reny
Tsy hoe amelany laharery alesy fa ny andro telo mandroso hariva. Za vizana ihany koa zany ka aleo dia miaraka eny tsika rapitsy hoe dia ho teo le tsy atao vera. Gadra lesy le vatoko. Korazy alao mahereza lesy dia mbola mamerina fisaorana lesy. Zako lesy andeha hody any an-trano lohakana kely fa reraka be zany mbola andehatra fa vaty. Tena lozako ty mahazo anay ty. No sotasotany kala malala tsy faniny ihany na tonga zao. Tena marary mihitsy zany lohako zany mieritreritra an'ity problème ity ka inona reny ataoko. Fa iza koa samy mandondombara faran'izany. Sa nisy zavatra adino José. Tsy midy lesy io varavarana io fa tonga dia midira. Dray marina fa toy malala midiry ty aty. Toetra be la vo nahita tonga. Fa inona koa mbola tediavinao aty kala malala tsy vaniny ty moramora aloha lahy. Tsisy moramora e. Maniolan'ny lany ena tonga avako aty tsy ianao nanakorotana amin'ny tokantranoko ary noho ianao ihany koa no mbola nampigadra amin'ny vadiko. Afaka ifanarahana tsara lesy zany fa zao misy fifanarahantsika senao na ny taratasy zany na ny tany na ny voan'le nirina tsy vaniny any amponja ary. Marary aza ny vavankela tsy vaniny ity zany dia milaza ve ianao fa ho atakaliko ny vadiko. Aleloha ianao na ihany ny teniny. To lasa saina be anela zandro be re ary hono lasa izy izy roalahy. Lasany amin'ny mamany ihany izy mitomany eto fotsiny sady arary fo eto amin'ny tsy fahitany andreniny ny faratsitsain'olona ihany na tonga zao. Bera aza misento fa za mbola eto ary aloha nakaiky anao nala fanginana anao dia apetra ho any amin'izay ny finday eny tananao iny. Aleo apetrako ary ty fa saika antankelanao ary malala. Mba zay moa tokony ataony lafa tsy manao temy mahery foanany. Eny ary vonina maly an'lahy lesy ry bera kely koa. Enona dia mihoatra izany aza omeko raha mifanaraka tsika mienanao dia tozay sy tozay naminoko andrandriry bera vovoka fanafody kely fotsiny dia izay araka ny teniko taminao teo tena mpamosafy ty malala ty sady totombitana tsisy ilaina azy. Fa inona ho any mampiasa saina be an'lahy eo efa milamina eny resaka sa ahoana? Fa marina avokoa ve izany resaka nataonao teo zany dia aiza no akanao an'ireo fanafody ireo raha izany ka. Any amin'ilay mahery no akako an'ireny maro ny zavatra mety alaina any ohatra hoe ody fity be manaiky sy ny sisy. Ka tena zavatoza mihitsy eny izy ny zavatra alainao an'izany ka le vazavadiko iny no akako be manaiky sy ody fity ka na dia le mpitandro filaminan'ireo ary ane ka nataoko an'izany zany ve any ka mora tamiko ny ampangan'ny irina ka ahoana ny hevitrao makasika an'ilay resaka teo aloha malala inona ny tena tianao atao? Tsotra be miaraka tsokotsokitsika ary izay afera ataoko dia mba hanampianao fa inona nefa ny tokony ataoko amin'izany malala ka ary ahoana no inoko fa tsy vadika amiko mihitsy ianao oditsoako ny fitorinana ataoko an'ny irina tsy aka ny ampahatany izay nataoko antsokosoko tamin'irandry ihany koa nefa izao tandremo mivadika amin'ny fanaikena matokeo ianao ry malala fa tsy vadika aminao zany fa hono efa niraikentanao tamiko koa zany le ody fity teo fitiavana madio ny tiako iarahana aminao ka zany rehefa tafaraka somatsara tsika dia horoako any le vazaha iny fa trano be ngany tsy efa azoko ny vola sy ny sisa ampy ataontsika vatsy
Ary apatrao any amin'izay ny finday iny fa mba fino kely aloha e. Aleo aloha tanteraka amin'ny fifanarahana nataontsika dia afaka mamihana sy manome matsiro be andria amin'izay ka. Ay, afalana dia izay fotsiny ihany aza. Tsy androko mihitsy izany ahatongavan'izany andro iray izany. Malala. Raha mety dia aleo mandeha amin'izay ianao fa efa ho avy eo zao ry mama sy le zanako sao dia manahirana eo ka. Eny ary. Aleo andeha fa rapitso izany sika mihaino eny amin'ny birao iny. Raha mety dia aleo mba somary maraindray tsika no makeny. So dilan'le fepotona hitazomana ny riny iny mantsy. Mifo maraina be ilay sy rapitso ah. Dia tonga dia homaniko ny sakafony irina fa aza miasa loha amin'izany tsony lahy. Makasitraka kiry Malala, sady tsara tarendry ny tsara fanako. Ambarako aminao ihany aloha. Tsy noho iny riny iny no anaovako an'izao fa noho ny fitiavako anao. Dia mbola mamerina fisaorana era-po era-tsaina kia. Aleo ianao ateriko eny ambavahady. Tsy manina fa aleo andeha fa ny androko ty efa miariva e. Ianao mbola andrehatra afo. Masto ny fitiavako. Misaotra dia mandra-peo na malalako. Ody Orbera! Ody! Orbera! Bera! Ohatra e, izy ary izany mandondony izany. Amin'ny firy tokoa izao e. Fa inona koa azany tsy mahaparaka ny Berato e. Tara ny fandehanana mamonjy amin'ny renako. Manaona le Sozea? Mandrosoa le ze? Manaona le tsy e. Kely nge ny fotoana ananantsika e. Ohatrany tsy miraika mihitsy ala zany e. Petra aloha lahy. Hitany lahy, misy tetika ataoko le Sozea. Ary mino fa ahomby io tetika io. Fa misy nandray le Bera na? Gasika amin'ny malala letsy a. Mifampiresaka izay ho maly teto an-trano ary. Bera, tsy vanina nge le tsy ho raha matoa io e. Efa zao ve nataony antsika mbola mahavita mampiatrano sy miresaka amin'ireny ihany ika. Araka ny efa nambarako any lahy dia mahatipaka ho azy tetika izany. Ary mino fa anafaka ny hitsika anaty lavaka mahazo anazao. Olona efa mpiady angely ty raha malala iny. Tsy menatra hivadika hoe zay tokony fanaovana izany iny. Ekeko lesy izany a. Fetsy izy fa fetsy lavitra noho izy a. Aza mikorapaka ny zavatra mety iseho fotsiny aloha nareo e. Dia manaona tokoa aloha izany makasian'ny mamanareo sy ireo raitapo e. Mamana ihany lesy mahafantatra an'izany fa mba afary tokoa lesy fanjasy Eliza. So dia mikoroapaka mahita ny fihetsika ataoko any. Dia ahoana izany natao amin'izany Bera? Tonga dia mandeha any lahy makeny amin'ny mama ry Zozea. Dia alamino sain zareo fa zahaka amin'ny malala. Maty koa lahy fa anio tsika dia andrisy. Fa izaho very aloha leo hiaraka amiko amikeny ry Bera. Mandeha daholo reo ry Zozea. Averiko ihany fa efa matipaka any fa milamina reo rehetra e. Matoky any lahy zany e. Nefa mahailo tsara foana ihany amin'ny fiainana ry Bera. So dia anahirana. Tsy tsahatra ny anao ratsy mantsy le kala totombitana iny nge. Zay lesy fa io mana dia andeha akazy e. Eny ary e, zay fa lasa aloha e. Fa mba inona loatra ary mitiany Bera atao e. Sao dia vao maika tratrany vela pandritra ka ota vela tanteraka eto. Ody! Ody o! Ody ry malala! Zay fa tonga le Bera. Aleo hipikapika aloha. Aiziny tsy ho babe hoe. Mandrosory Bera. Efa misy masaka ne ato e. Manao malala. Raha sitraka ao dia aleontsika aloha andeha dia avany miresaka tsara fa sa ahoana hozy izy indrika? Tiako loatra ery izany fiantsinao azy izany. Rehefa avy eo ve afaka mba mandeha kely mitsangatsangana sika avy eny amin'ny polisy eny? Eny andehandeha hitsangatsangana mihitsy sika ary anao fitiavana be. Azondry izany e. Anio tsika nivoaka voalohany. Aleo fitaina aloha ihany dia avy tsika miaraka e. Aleo ary ka entana kely aloha dia lasa sika e. Vetivety lesy a. Miandraka izy ary sery malala.
Bera, tena tezitra tanteraka nge mamanareo mahita an'izao fetsika ataonareo zao Fa inona koa nataon'io lehilahy io anao ry Bera? Asa avy mandeha any io ka? Sao anaparitaka tsy ambaratelo? Aleo ary aloha iresaka izay sika dia mba milamintsika amin'izay. Sahoana izay izy ndraika? Marina mihitsy izany lesy manimba nefa milamina. dia ahoana tia mifandehany Bera Ialao moramora aloha fa tsy efa azo anaty velam-pandrika an'io aza atao mody misy mikorapaka mihitsy aloha ny olona indrindra teny mama zay aloha fa rehefa avy eo miresaka dia rehefa avy eo mifanazava lesy zay matoky an'lahy zay ry Bera any amin'lahy zao ny baolina ary tsarao fa raha milisatra eo lahy dia very tanteraka angetsika asa matahotra lahy Bera, inona no mampilona be anao amin'ny olona tsisy fotony io zany kosa ve letsy ry Bera dia mba rariny eny lahy ve zany izy mody io fanina letsy fa ialako ohatran'ny ka manjeraka ko mandehana mihitsy aloha lahy makeny andramamaka alamino ny saindry zareo fa jereo zareo ohatran'ny mitaditady korotana zany nefa raha vakiady eto tokotany eto dia tsy misy zavatra ho vita fa hitsifotra daholo ny tetika rehetrarehetra lasa ry aloha eo lasa ny sakakely rano lariko aleo andehany mihitsy fa manelingely leto fotsiny fa hono ary Bera totezitra be ny fijeriny mamanareo zany chérie aza misy asena amin'izany refa efa nalamiko reo ka zany ay tsy maninona Vera makiny vetivety ianao mandamina sainy ry Bera hitako hoe mety zany avelo vetivety aloha eny zany malala alamiko tsara ny sainy reo aza mikorapaka indri dia aza velakatiry zareo so anahirana fantatro fa tezitra be amiko avokoa mantsy ireo dia aza elany ianao fa tsy tiako mijaretina rereto ka tsy elan'izany ankizy chérie vetivety fotsiny ry Bera fa inona daholo le tia midika an'izao sao dia mba efa azonao tokoa ary alahy tika tsy hahafantatra hoe fahavalontsika ange ho takosona ny lahy io lahy koa lesy efa hoe tsisy an'izany zanyko jereny lahy jereo hitan'ny lahy ao tsara zao ary zavatra efa matipaika daholo ny tiako atao fa aoka manaraka toro lalana fotsiny laisany ka tena vaky loha mihitsy ange lesy zay mihevitra ny tiany lahy atao ty ny ory ty efa tena tomotra kely vao miditra ao nareo dia tapaka ny hevitra hitondra ny irina ny amponja mandrapitsara azy dia ahoana zao andeha hoeny amin'ny malala aloha fa eo nareo eo dia alamino ny sainao ry mama fa fanapahakevitra mety ataoko ty ary fandrika vita lamina ihany koa eny mandehana re lahy aloha ry Bera jereo nge letsy ny mason'le malala tsy vaniny ty ohatra reny efa hivoaka reny mihitsy manginy lao dia ela be koa ianao tenitry Bera sady tsy tiako mihitsy ianao hiresaka amin'iny lehilahy lavabe iny azafady akisy ry fa elaela kely andao am'izay ry tsika sindry tromborao fa to efa mikompatanana antsika any amin'ny polisy zany fa zao ry Bera ahoanaky mifampatoko tsika eno dia tiany tokony mba ho fantatrao raha sanatria tsy maintsy ho tazomany amponjiny irina dia eny amin'ny fitsarana vao amotsitra azy raha tsy mivadika ianao fantatro akisy zany andao so dia sika indray ny andrasana eto ka mandrosoa ary ianao dia manaraka fa za ihany no mitarika ny resaka rehefa ao mipetrahoana ry malala zao koa misera raha nisy moa ny fampidinihana teo aminay sendry matobera dia misy resaka mba apita aminao ihany mino fa tsy dia andre matoko misera raha sitraka ao dia mba hiteny kely aloha Bera inona ary ty manapateny ty atao amin'ny bureau polisy any antsika alaizy teny madame malala ianao indray no nimba ny lamina izay efa natao ty amiko aneny fa nalahidy eto ry malala no hipotra ny marina rehetrarehetra ino ry matoko misera ny oronam-peo izay ny fanaovana isy malala ho maly ariva mino fa atao avokoa ny marina rehetra tsy hanampy tentsony fa aleo ty oronam-peo ty no ilaza ny zavatra nyresahana eo maly ito ny ampanganao ry malala fa ino ty lozam-baranao oronam-peo le finday mody ny lalaovinao iny zany nakanao feo fetsy ianao fa fetsy lavitra no ianao ary ambarako aminao fa ny marina dia tsy mba maty ary misy ny fitahian'Andriamanitra eo amin'ny fiainana na dia olana saribahana sy manahirana aza fitaka tsara lahatra ny ianao fa
Nia fandrika tsara lamina marika lakelika. Vanina raha ianao Robera. Ianao tsy vanina. Tsy mena mivadika. Lehilahy ratsy saina. Fa ohatrany misy mivazavaza sy mipitaba be io mipirao zany. Aleo aloha jereko any sao dia sanatria etopo-bera ka malala ka. Na mafy ianao ry malala ka anio ianao nijinja ny vokany a. Bera, fa misy inona Bera? Nody vetiny ity ny rano natsakaina ary José. Fa ahoana Bera? Io raha matoma anoloana an'ilay olo ity mpamono olona sy navita ny taratasy an'ity rehetrarehetra. Tsy ahavita pigadra an'izany tenisany. Zany mbola vavan'le tsy mataotody ity. Raha zany misafidy maty ny sahazanao. Nefa moa mbola eto anivon'ny mpitandro ny filaminana anao ka ny lalàna no itsaran'izany. Aza mandany andro miresaka amintsony ala fa efa feno fepetrana amin'olona e. Aleo ikarakara ny taratasy voan'ny rina ato amin'ity toerana a. Bera, afaka ato anatin'ny ezina saika andeha ty amin'ny malala ihany tsika. Okizay kia, ny marina tsy mba maty zany. Aleo aloha hamonjy ny fianakaviana ivelany ao fa efa sasamiandry antsika ao tokotany eo zareo. Efa mitaintaina fatratra ihany koa. Ny rina, hoaisy tena. Midy ato ihany ny saza tena. Mpamono olona. Every ny sazy azo mpamono olona ary malala. Tsy velively no avita andatsakain'olona. Ary itsika aminao ny rano tsy manatsiny dia irandry zany. Angiry firy mandrakizay ny fiainanao any am-ponja. Anampy ny fitoriana miaraka amin'ireo fianakaviana izay ka manapoizy. Ny rina, ampy zay fa efa ampelatana manam-pahefana ny raharaha fiainantsika everina. Andao ialeto fa sao dia manahirana sady jere fa hafahafa maso ny mpitandro filaminana. Ny rina sy Bera, efa voaporofo ny mpitandro ny filaminana ny marina rehetra ary ny aiky ny heliko anatony ihany koa malalaka ampy zay e. Marina mihitsy ilay zany e. Avadositsika. Aleo izy iotony vokatra nataony ao e. Miseo mba hamitaka kinanjo tratra mifandrika tsara lamina tiala malala tsy vanina. Viva Radio nanolotra ho anao teo Fandrika tsara lamina. Tantara nosoratany Ravalson Christian na Kalomba. Novelomny Sinez, Faly, Fetrobel. miaraka tamin'ny Miravo sy Mia.